Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray ary no anolorana anao ny fandaharana makasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny fiandohan'ny herinandro, izany hoe ny alatsinainy, talata ary ny alarobia ho avy izao indray. Makasika izay toetry ny andro izay ary dia somary mahazo vahana kely aloha ny tsio-drivotra Ao aty atsimo atsinanana, indrindra moa fa ny vao maraina vokatry ny fisian'ity somary tangoron'ny rahona izay hitantsika ato avaratra atsinanan'ny nosy ity izany dia amin'ny ankapobeny aty amin'ny manodidina ny morontsiraka atsinanana sy avaratra atsinanana iny no tena hisitraka orana raha toa ka somary mandrahondrahona fotsiny aty amin'ny ilany atsinanana afovoan-tany ny vao maraina no mety arahan'ny herika izay. Raha ny maripana kosa nefa no resahana dia ny maraina izany no somary mangatsiatsiaka fa Raha ny maripana ambony dia hiakatra tsikelikely izay, indrindra moa fa manomboka ny talata ho an'ny ampovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy izay. Aty amin'ny ilany andrefan'iny tsy marin-toerana ny atmosfera, izany hoe mety hisy ny orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izany dia misy ny orana malefaka ho an'ny Diana sy Sava iny morontsiraky ny faritra Analanjirofo iny. Mandrahondrahona mety arahan'erika kosa ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny Analamanga iny raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinavina ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny Analanjirofo, Sava, amin'iny ilany atsinanan'ny Sofia iny mahazo an'i Diana. Somary tratran'izay orana malefaka izay ihany koa manodididina an'i Toamasina iny, mandrahondrahona hatrany ny Alaotra Mangoro fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana kosa indray ary dia manodididina ny 24 ka hatramin'ny 25 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty amin'iny morontsiraky ny Analanjirofo sy atsinanana iny no somary nidina raha toa ka 33 sy 35 eo eo kosa ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra izany dia i Morondava sy Antsohihy izay 35 degré celsius izay, raha toa ka mahatratra 34 kosa amin'iny Mahajanga sy manodididina ny Maintirano sy Besalampy iny. Ny fizotran'izay toetry ny andro izay kosa raha ho an'ny talata kosa indray dia Mbola misy orana malefaka hatrany miatoato ny morontsiraky ny Toamasina sy ny Analanjirofo Antalaha iny. Anorana malefaka ny morontsirak'i Sava, misy tandrifin-drahona manodididina ny Nosy Be iny, tapany avaratry ny Sofia. Aty amin'ny afovoan-tany kosa indray dia somary misy ny andro mitanin-korana amin'ny ankapobeny, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraka ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny vinavina ho amim-maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 ny faritra afovoan-tany, 28 sy 27 eo ny morontsiraka atsinanana, 33 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mbola ny faritra Menabe sy Sofia hatrany 35 degré celsius. Ny hamaranantsika azy kosa indray ary dia ny toetry ny andro an'ny alarobia, misy izany ny Orana malefaka ho an'ny morontsiraky ny Antalaha, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana. Misy tandrifin-drahona kosa aty amin'iny atitan'ny faritra Menabe, ny faritra Atsimo Andrefana iny, mahazo ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoronmania ary Ihorombe iny no ahitana izay tandrifin-drahona izay. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny mikasika ny maripana dia Tafakatra hatramin'ny 26 sy 27 aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 34 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any mafana indrindra dia izay 35 degré celsius izay tazana any amin'ny faritra Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia dia tafakatra hatramin'ny 36 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany ary manasa anao manaraka hatrany. Veloma tompoko.